E. Leo andeha. Mihaino kabarin-dRajoelina io mialohan'ilay bala ho hasina. Salama daholo ô. Hitanareo? Mihaino, mijery an'ilay kabarin-dRajoelina amin'ny live Facebook aho zany dia tapatapaka be ny tsinaiko e. Hitanareo? Tena hoe tao à Madagasikara vao nisy an'izany hoe filohan'ny Repoblika en exil manao live Facebook mitovy amin'ilay opposante en exil tsy manana accès amin'ny radio sy ny télé. Dia izao koa ilay président manao live Facebook satria tsy manana accès amin'ny radio sy amin'ny télé. Izany atao hoe karma. Tena hoe karma. Dia tadidinareo, tamin'izay nivoaka tao tadidiko, tena tsaroan'i Ntsay Christian angamba izao andro androany izao. Tamin'izaho nivoaka tany Madagasikara izany tamin'ny 2019 dia tsaroako nangataka main levée ny IST aho tamin'izay dia nahazo avy ao amin'ny tribonaly fa tsy nomen'ny ministeran'ny intérieur. Dia nandefasana message ny praiminisitra hoe mba main levée, asio main levée ve fa nanome ny ministère. Tsy nety nanome ingahy. Dia teo izay dia nihanana teo, niandry teo, niandry teo, dia farany moa izany nandeha tany ihany ny fifampiresahana, dia farany niteny ny chef paf hoe mahazo mandeha ianao, tonga dia lasa niporitsaka ary amin'ny embarquement ary. Dia hoy aho hoe androany niainan'i Ntsay Christian izay tamin'izy voasakana tao Maurice rehefa nametrahanay fitoriana ao Maurice hoe sakano ity praiminisitra ity fa izy dia nampivadika volamena navadika ny vy. Dia notazomin'ny polisy tao amin'ny aéroport izy, tsy navelany nandeha. Dia tao nitaintaina ny negosy, ny negosy, ny negosy tao ny avocat-ny dia hoe hay mbola tsisy fitoriana ilay volamena nivadika vy, dia navoakan'ny zareo. Fa izany hoe nitaintaina aloha izy. Par contre, mbola afaka asiantsika fitoriana iny volamena nivadika vy iny rahampitso. Zahay. Dia tantaraiko zavatra nareo, za tsy manana nationalité française an, fa mbola malagasy. Fa Rajoelina manana nationalité française fa tsy mahazo mandeha aty à France. Tsy mahazo mankaty, tsy avela la Frantsa mankaty. Matahotra la Frantsa sao dia hifandovitra aminà aty, sao dia hifanena aminà aty dia tsy avela mankaty. Aza mankaty ianao fa sao dia hanahirana anay aty. Tsy avelany voasesitany, ahoana moa izany? Interdit de mettre le pied sur le territoire français Rajoelina. Nefany izy nationalité française dia voatery ingahy mialokaloka any Dubaï. Matin'ny hafanana any. Tsy haiko loha izao raha mafana na mangatsiaka. Izany ny zavatra mba tiako zaraina aminareo hoe ha azalahy ty karma ty le live Facebook tena nampime be anahy teo hoe tadidinareo zany zay le natsatsotsatsoana be mihitsy hoe Facebook niresahana, nisy mihaino ve ny Facebook, olona 12, 6%, olona 12 kely amin'ny Facebook mba mihaino, katsaka tsaramaso. Zao izy voatery mi-recourir amin'ny Facebook mba hisy mihaino. Azalahy, bon, dia inona koa ny karmany? Za aloha mbola tena mbola me foana hatramin'izao amin'le hoe za zany a natakalony an'i Paul Rafanoharana hoe alefa aty andafy Paul Rafanoharana, dia za alefa any Madagasikara. Dia izao indray izy niady mafy hoe alefaso miala ao Madagasikara izy a, dia Paul Rafanoharana hoe alefaso miala tao Madagasikara izy a, dia Paul Rafanoharana avoaka. Dia saika hoentiny any andafy koa i Paul Rafanoharana, zany hoe alefany any andafy. Nga Paul nety? Tsy nety nandeha izy. Aha, hozy izy. Ahahahahaha. Za jany eto Madagasikara. Za anoina ny antso vaoaka amin'ny tolona sady efa teto any aho dia hijanona eto fa za koa ne hozy izy franco-malagasy, donc za zany hijanona eto miaraka amin'ny Malagasy. Dia zay. Dia Rajoelina indray ny lasa. Le président en exil. Zay saika ho zaraiko aminareo. Mihaino kabary aho dia leo be za mihaino an'ilay izy, dia lasa manao live Facebook aho. Tsisy hainoko aby le raha noteneniny teo. Hozy izy hoe inona? Andeha hitady groupe ho antsika hono izy nampialana azy tao. Dia izao koa ny teneny hoe raha ohatra ka miala amin'ny ordre constitutionnel nareo dia tsy azo famatsiana, tsy azo an'izao, tsy azo an'izao. Ô Rajoelina, ianao a raha teo amin'io tetezamita io 5 taona ngarangidina nitatra ohatry ny sima misioka, velona soamantsara ihany. Koa ahoana izahay? Ahoana izahay raha andeha hanao ny tetezamita io ko tsy ho velona? Ohatry tsy maintsy vitanay manao ny Madagasikara mandroso tsy mandohalika na misy na tsisy anao, fa tsy hoe ianao indray. Tu vois, Rajoelina, l'exemple nomenao, fa saingy ny différence dia zao: izay raha hitondra tetezamita amoaka ny Madagasikara ao anatin'ny aizina, ao anatin'ny tsy fisian-drano, ao anatin'ny fahantrana, fa ny anao indray a Madagasikara efa teto a nampidininao makanao hoe ianao raha 5 taona teo navitako izay indray ve no tsy havita tre ianao amin'ny BPC? Ah non, BPC moa sahina ny anazy T2. Ianao raha T2 navita nitondra ny Madagasikara 5 taonako, izahay ve tsy havita hitondra ny Madagasikara hatraritraritrary marenina aloha? Zay saika teneniko anareo fa rapitso, demain est un autre jour. Teteny kely fotsiny a, aza manahy a ianareo izay mbola tsy ao anatin'ny listan'le gadra politika nivoaka. Za koa raha mbola tsy ao anatiny ary tsy maninona mihitsiny. Za tsy te ho gracier-ny Andry Rajoelina zany, sady izy zay izy zany mi-condamné anao pour rien, de avy eo izy koa mody hanala an'le izy eo, de lazainy hoe faveur nataoko aladitra e. Sanatria, aleo tsika ihany manala an'iny. Donc aza mananareo a fa isika ihany manala ny sy mamerina mamoaka ny gadra politika hafa izay tsy ao anatin'iny lista iny. Zay a, mahereza daholo fa rapitso, c'est un grand jour. Bonne nuit.